Tonga soa daholo zanak'i Gasikara, ato indray aloha ikala Môla, alao indray rangahy mba ataontsika mitsangatsangana indray aloha ilay feo na fa aiza kosa ve dia mipetraka foana dia ataontsika ilay mitsangatsangana sady mipelipelika. Atoro ndry androany hoe atao ahoana ndry misy menimena tany, ikala kôpôzy ity rangahy andeha hanoro vohana indray nefa ahoana izay mba tokony hatao mitera-drano be daholo, afaka atera-drano daholo ny vehivavy rehetra rehetra fa raha tsy manana fahasahiana ndry ry ikala piso a, tsy mety ilay izy. Ohatran'ny vehivavy ilay hoe rehefa manambady dia menatra dia lasa maninona? Lasa tsy mety ilay izy raha ohatra ka hoe ndry menamenatra lava. Fa ho an-dry ry ikala piso kely a, mba hoe hampahatonga an-dry hanana ilay finiavana sahasaha ohatr'izay a, tsy reraka aho k'aloha manoro a. Mba tsara kokoa izany ny vehivavy mahaleo tena rehefa manambady ndry. Izany mahaleo tena izany ko hoe ndry akory hoe mahaleo tena ndry dia hanao célibataire, tsy izay ilay izy a, fa manambady ndry a, manana asa aloha ndry voalohany indrindra. Rehefa vita ndry ny asan-dry a, manana asa ndry a, misy foana ny lehilahy anjaran-dry. Afaka manao sipy ndry e, na miala sakana, tsisy maharatsy an'izany. Eny aloha nareo hifampijery eny fa ny manamboatra zazakely, ny lehilahy no mila mivonona hoe vonona hitaiza zay vao hoe mba tsara le izy. Fa raha indrindra hipingapinga voalohany eo hoe ndao tsika hanamboatra zazakely, lehilahy ange mitady lavaka foana e. Mitady lavaka foana ny lehilahy dia ny an-dry no be indrindra. Tsy izay zany le izy fa ny mampahatonga an-dry le hoe manana finiavana sahasaha zay. Dia atoroko anareo ilay hoe mianatra ny atao hoe libido anareo rehefa tsisy tsisy atao iny dia andana mijery fitaratra ery dia eo ndry mijery vatan-dry hoe aiza ny vatan-dry no mora kitihana, ny fe ve, ny tongotra ve, ny tanana ve, ny kibo ve, ny tenda ve, ny nono ve sa manodidina ny tarehy, ny sofintsika koa somary mangiritsina dia anisan'ny daholo izany. Dia torohevitra atoroko an-dry ry kalapiso kely izany an, mianatra an'izay ndry aloha ao an-trano ao. Kitikitiho daholo ny vatan-dry, ampiana mozika kely ohatr'izao ilay ataoko izao. Ouh ouh. Dia eo izany ndry irery eo mandindihy eo an, manala azy irery eo mikitikitika vatan-dry. Mahatsapa, tsy maintsy mahatsapa foana ndry hoe aiza ny vatan-dry ilay tsara, mora kitihana sy mampientana an-dry. Tonga amin'izay nareo sy ramose ary rehefa ilay hoe raikitra amin'izay ny ady saritaka dia eo amin'izay ndry atoron-dramose hoe eto ilay mety aminahako. Tsy mahazo menatra na matahotra, mila mivonona izany ianareo roa, rehefa samy mivonona tsy misy maharatsy an'izany. Dia eo amin'izay nareo avy eo afaka manao izay zavatra tianareo atao, atoron-dry ramose hoe eto no tsara, eto no tiako. Tsy hoe alaina hoe tsy hoe alaina koa dia eto no mety e, eto no mety dia eto no tsy izay fa mila foana izany ry mba mifampijery nareo, mifamp-, ilaina ilay mifampijery dia atao ny tanana hoa mila akombona, hitanareo ity? Aleo vetivety. Be koa ako mihazokazona dia ohatran'ireny mihazona bonbon sa mihazona biscuit. Hitanareo? Ity tanàna ity izany atao ohatran'izao. Ohatra hoe amin'ny rindrina eto izao ndry dia afaka azonitra miseho ohatr'izao. Raha ohatra indray izao ndry hoe afaka azonitra miseho ohatran'izao. Misy fotoana indray ohatra hoe ambony fandriana dia azonina ohatr'izao. Afaka indray kosa hoe raha ohatra ka avy ato aoriana ramose, An-dramose miravimbodin-dramose ndry dia afaka ihany koa nareo raha ohatra hoe mifampijoro ohatran'izao, ilaina foana izany ilay tanana ilay mifamikitra ohatran'izao an, mba anisan'ny mba hoe mampifamatotra anareo roa izy izany, tsara ihany koa izay. Dia ampiana feo tsara be, ampiana mozika kely milamina, dia atao tsara be mihitsy ny préliminaire, rehefa manao an'izay ianareo an dia milamina ilay izy. Ary mbola averiko foana ry kalapiso kely an, mba sahasaha. Raha mbola menatra ndry, ndana mijanona manao célibataire manao masera ao am dada sy neny fa tsisy mamôlamôla ndry hoe za hanao sipa nefa avy eo le lehilahy avy eo mitady avy eo ndao hoe mila lavaka de tsy manaiky ndry. Mijanona célibataire ao am dada sy neny. Ary mbola averiko ihany ny kotrana kegel. Raha ohatra ka tsy misy ny, raha ohatra ndry ka tsy mahavita kotrana kegel de twerk pa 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 pa. Alefa alefa ambony ambany. Miodina, midina. Alefa foana ny twerk dia amizay tsy misy olana le izy avy eo.